somary sahirankirana kely amin'ny olona karan'ny vidim-bokatra. Tatỳ aoriana nisy tetika asan'ny fitondram-panjakana izay amin'ny resaka fiariana. Nanao fiariana tosika vokabary izahay, ary anisan'ny nanao demande ny valy moa ilay demandinay arosoran'Andriamanitra izany. Anisan'ny nahazo tao amin'ilay izy ary nanampy betsaka anay tamin'ny fikarakaranao fambolena izany, nafanay ny fijezika, nanarama ny mpiasa na mpiasa olona mahafaritra azy zay tamin'ilay izy, ary nafanay nanititra ihany koa tamin'ny fambolena izay ataonay satria taloha izay namboly teo amin'ny 5 hectara teo no iray. Dia amin'izao zany zay fa mba famamboly hatrany amin'ny 5 hectara. Misy tombontsoa be dia be ho antsika na ilay izy, satria na ny zanabola moa izany dia tena faran'izay tena ambanina par rapport amin'ireo mpampitrabola amin'ny resaka micro finance efa na dia ireo banky matanjaka ary tena ambany, tena ambany ny zanabola 9% anatin'ny heritaona, anatin'ny taona iray izany. Manaova misy mpikarakara eo amin'ny chambre de commerce eo anatin'ny BOA tsatateraka ao Ambatondrazaka misy an'izay. Tonga dia mandalova ao dia raisinjareo tsara mihitsy anareo, dia tonga dia alefasy ilay diamante fa manampy be anareo amin'ny resaka fambolena ilay izy, ary nyfara dia misaotra betsaka ny fitondram-panjakana tamin'ilay tetikasa fiaviana fa dia tena anisan'ny tena nahazo tombony izahay, ary misaotra betsaka ny mba hitohy indray ny amin'ny heritaona, dia mba hahazo koa zay amin'ny heritaona, mba hitombotombo tamin'ity indray zany no zavatra ho atao amin'ny heritaona.